Sehatra ny fitanterana indray kosa ny antso amin'ny famelon'ny mpitatitra ny ministra ny fitanterana manoloana ny lozam-pivamovozana izay nitranga tany Antsohihy no marihan'ny fitondram-panjakana iny koa fa dia nisy ny fanapaha-kevitra niraisina taorianana izany rehetra izany. Omaly alina dia nisy hoeona lozam-pifamovozana ny lalam-pirenena fahaenina mampitohy an'i Savasy Antananarivo. Atreto dia olona valo no maty tsy tradrano ary mahatratra enina amin'ny telopolo ireo naratra mafy. Fiarakodiantsoina hoe karandalina no nitatitra olona efa mihoatra ny efapolo izay niala Antananarivo hiazon'ny faritry Savahiny. Manoloana izany dia niantso amin'ny fahamailoan'ny mpitatitra ministry ny fitaterana indrindra mandritra izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao. Voalohany aloha izany dia manao antsoavo, mamerina ny antsoavo amin'ireo sehatra indrindrandrindra moa izany fa amin'ny sehatra ny fitaterana. Tonga izao ny fialan-tsasatra ka tokony mailo na mitatitra izany na ny vahoaka. Mikasika ny tranga nisy tamaly izay nahitana olona valo maty telo amby telopolo moa izany no maratra, dia ny sisa moa izany raha tsisy navoazy olona avy any amin'ny faritra Sava zany izy io ka teo amin'ny Maromandia no angambany retsitory ny mpamily dia latsaka tany amin'ny antsana le kara ka tonga dia nandray andraikitra zany teo anivon'ny ministera ny fitaterana nanao évacuation reny olona naratra sy traboina rehetrarehetra nakany Antsohihy, dia efa nandray an-tanana ihany koa ny fanjakana amin'ny fitsaboana an'ireny olona reny. Dia mamerina ny antsoavy amin'ireo mpitatitra hoe mba tokony mailo ary tsara rehefa reny shofera manao lalana lavitra rena mba atao double, zany hoe misy anakiroa no mitondra an'ilay fiara. Mariana fa maro de maro tokoa ireo mpitatitra no manenjika ny famerenam-bola amin'ny fiara fitaterana ka lasa manadino indraindray ny fenitra voarakitry ny boky nandraikitra ifampifehezana na ny cahier de charge.